Lahy sy vavy zany, satria ato ho ato miandry an'le valiteny hentitra ny président Angola zany zao, miandry ny valiteny hentitra, satria mbola tsy de mazava loatra, satria efa mifampiresaka ihany zay. De ny zavatra nytenenina moa hoe ho avy aty hanao match amical amin'ny cadet kelitsika, satria le cadet kelitsika no junior le préparé-tsika ny Coupe d'Afrique des Nations zay tamintsika junior en 2015-16. De miandry valiteny hentitra zany amin'ny cadet koa, nefany amin'ny farantaona manao le CJSOI. De aorianan'zay, aorian'ny championnat national mois de septembre zany reo efa tonga de hiatrika sady fimanana reto junior reto. Alefa kely mody izy aloha, de averina, satria ny eritreretina azy ny deuxième équipe amin'ny Coupe de l'Océan Indien amin'ny novembre décembre zany hoe équipe championne zany io. De rosarintsika reto junior retotsika reto, de izy ny deuxième équipe, satria manatao représenter deux équipes tsika, de izy natao ohatrany équipe ray lahy, équipe ray vavy. Ny antony, efa manomana sady tsika ny andehanandreo anao le CAN IHF Trophy amin'ny début amin'ny herintaona am'izao zany. De efa mantsika de anao izy zao championnat national, anao championnat junior aloha, de anao championnat national, de anao Coupe de l'Océan Indien zay no de ataoko fa mba misimisy zay anomanana andreo reo, de anelanelany eny anao regroupement arak'izay tratra.